sebe. Raha ny faniriko aloha de tsy eto mihitsy any hipetraka, saingy tsy afaka iseho katolika aloha amin'ny papa misy tompo. De miaritry maimbo ety any aloha, miaraka amin'ny fiarahamonina, mandra-piala ny fanahiko hamonjy ilay toerana feno fahasambarana, feno fiatanana, zay isan'ny olombelona ka tsaina fa tsy tafa. Tsy haiko avy amin'iza ny tsiny, avy amin'izandriamanitra ary fesa avy amintsika ihany. Nefa ngamba tsy fantanina tokony hipetraka izany fa ny adalantsika, fitiavatenantsika diso tafa ohatra, zay dia ampiamaritanao, ampiafantaranao ny marina rehetra. Mahavaka ny saina ihany aloha ny fiainantsika olombelona, mihevi tena mahay mivelona ka tsy mila mifanampiny fanahy, miseho azy tsy manana iahy. Kanefa indrisy, indrisy fa ny lalana ndre aza manahirana, tsy mba lala mahitsy koa fa lalana mivelana. Fantany de arosa hevitra mivelona, samy mba resa hitena zay kelakela na seza tavelo, ka hifampitaka, hifanabaka, efa ny mba hifantara ty miteo zay tompontaka. Fa ny tanjona tsy miara-pafa, de vindaritra ny tany lasalasa, hoe tsy ana mampalahelo mihitsy, efa toa ahoana moa zay le fiainantsika. Tsy ananako tsiny amin'ny fitsarana ny fanahy, de asakasako ihany io raha iny mianatra ianao, na ny ratsy ny mety aminao, fa ny toetsy anao mihitsy zany tsy tafa mila amboarina. Fa tsy menatry ny fampitaka sy anisy ratsy amin'ny ratsy, ka miondrika ao anaty loto marikoriko kokoa. Eny na ifanampy aza tsy mba mitsara fa amin'ny ratsy, ny fampitantana mikipy andeha ao anaty tevana. Tsy mieritreritra ny jaly sy ny fahaverezana, fa ny atao ihany ny ataonao aloha de mangina ianao rehefa fo. De ny sasany moa amin'izany manenjika nefa lavo, manao tsindrio fa lavo, satria mieritreritra fa tsy aminazy ho ny zany fahotany izany. De sainy manisy vainafo ambony lohan'ny sasany amin'ny fiarahamonina, mba irehareany fa ny azo ny voninahitra tsy azo ny rozonina. Nefa nge andeha ho aiza,